Satria mila fiovana mahery, mahery vaika tonga dia misy fiantraikany any amin'ny vilany sy any amin'ny vilany ao anatin'ny fotoana fohy ny vahoaka malagasy, satria misy ny vahaolana ahafahana manatanteraka izany amin'ny didim-panjakana fotsiny dia ny fanafoana ny midy, famerenana ny tahabola tsy miovaova, ary indrindra ny fampakarana ny sandam-bola zato isan-jatony na mihoatra faravakelina, satria efa niezaka nanatiny ary efa niara-ny asa ny sitrapoa tsy nandray karama niaraka tamin'ny androm-panjakana tetezamita ny tenako nanao résolution efa nakatoavin'ny 27 CST izay efa navitana projet de loi kanefa tsy tanteraka, satria efa manao antsoavo a tsy tapaka amin'ny anao manjery manolotra io vahaolana io, ary milaza fa vonona anome tanana mamaim-poana ny fitondrana tsy mila seza kanefa tsy misy ankony mihitsy izany antsoavo zany, dia ampanetrehy tena tanteraka no anekeko ny fanolorana efa ny malagasy ho kandidany amin'ny fifidianana filoham-pirenena ho avy, manaiky ny fifamatorana na engagement roa takin'ny FMIMA amin'ny kandidany aho, ka sady ametraka ny taratasy filatsako vidiana ny filoham-pirenena no ametraka taratasym-pialana izay anankery avy hatrany raha toa ka tsy tanteraka ireo fifamatorana na engagement roa manaraky ireto. Tsy mila mandehany amin'ny 13 mai tsony ny vahoaka tonga dia miala ho azy. Voalohany, iray volana hitsanganany governementako hidina ho antsasany ny vidinentana rehetra afarana avy any ivelany izay tarika fianany ny vidim-piainana. Ny karama rehetra tsy miova, izay no azahoan'ny malagasy fahefa-mividy. Faharoa, satria tsy ampy izay roa taona aoriana izay raha ela indrindra dia hidina ho antsasany fanoloana indray ny vidinentana rehetra afarana avy any ivelany izay tarika fianany vidim-piainana indray mandeha indray. Ny karama rehetra tsy miova. Contrat vaovao io ataoko amin'ny vahoaka malagasy io, izany contrat zany any amin'ny sehatry ny fiarahamonina na any amin'ny sehatry ny fandrarahana, rehefa tsy vitanao ny anjara contratnao dia mandohonitra anao na migadra mihitsy aza, dia za manao antsoavy hoe ampidiro any amin'ny code électoral na siolalàna miteny hoe rehefa tsy vitanao ny engagement voalohany aloha, tsy vitanao ny engagement anatin'ny fiempotoana aminao, miala ho azy ianao fa tsy mila milahatra any amin'ny 13 mai ny olona zay masama na raha. Faharoa, asio sazy figadrana mihitsy fa ny tenako dia vonona rehefa misy izany, fa zany voalohany raha tsy vitako hitolo tena eny am-ponja. Fa matoa ny FMI malagasy, matoa ny tenako, say manao an'io programme anasa io, say manao engagement, say manao fifamatorana malagasy, dia satria zay matoko tena zato isan-jato ny vavita io, satria didim-panjakana fotsiny no anaovanay an'io, satria zay manaja ny vahoaka malagasy zay anao zay zavatra teneninay, fa tsy anao ohatrany nisy hatramin'izay fampanantenana pokaty fotsiny. Rehefa ianao eo amin'ny fanjakana ka tsy mahavita mandray didim-panjakana dia miala ianao, zay nge le message amianay a, ianao fanjakana didim-panjakana no anaovana an'ireo, didim-panjakana manafoana ny midy izay napetraka raha valimanana ara-panjakana par décret tamin'ny 4/7, didim-panjakana no miteny hoe verina amin'ny tahabola tsy miovaova tsika, dia rehefa tafaverina amin'ny tahabola tsy miovaova tsy misy afa-tsy didim-panjakana intsony sisa no afaka mampiakatra namadidin'ny sandam-bola tamin'ny andron'ny didieratsiraka to anatin'ny système taux de change fixe izy naka décret hatrany izy fa ny azy nampihena ny sandam-bola, ny antsika maka décret dia mampiakatra sandam-bola zato isan-jato ny farafakeliny aloha raha ivoana nitsanganany gouvernement, dia zato isan-jato indray mandeha farafakeliny ao anatin'ny roa taona raha ela indrindra. Rehefa izay no atao a, raha lasantsy io amin'ny 4/7 io no lasantsy amin'izao fotoana izao, raha tsy mihetsika tsika dia mbola hiakatra io a, 4/7 izy zao a raha ivoana nitsanganany gouvernement 2/7 litre ny lasantsy ao anatin'ny roa taona farafaky elany 1/2 litre ny lasantsy, ny entany ny PPN anaraka an'izay zavatra rehetra iafarana avy any ivelany anao an'izay a, dia izay no ahafahantsika mampidina ny vidim-piainana eto Madagasikara. Ny fangatana fisorota karama tsy mitondra ninininina fa raha vao misorotra ny karama, misorotra ny vidin'entana ary fisorota ny vidin'entana ary mbola be kokoa no fisorota karama. Rehefa atao izay vaovaha daholo ny taky ataon'ireo olona amin'izao fotoana izao, na ny transporteur na ianareo mpanjify hidina ny vidim-piainana izay ny tadiavinareo, tsy mila mitaky fanovana grandissera tsony mpiasa-panjakana fa tonina azo fa efa mividy zato isan-jatony izy.